Salama daoly eo andandray raha horesantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Sefokotany efa misy iray taona sy valovolana no tsy nandray tambon-karama. Mpampianatra sy mpanabe very ny hasiny noho ny fanatotoloana. VMMM ny farana tamin'ity herinandro ity ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Any Port Berger noporofony ireo voaka ny Port Berger fa tena miara-dalana amin'ny député Olivier Rabemiany na Lekarandy izy ireo amin'izao fotoana izao. Manao ny asa ny ministra professeur Lula tsy hitany sasany hatao voatery manaratsy sy manosipotaka. Fitaterana anabakabaka naneho ny heviny manoloana an'izany Andriamatoa Hajo Andriananarivelo manoloana an'ilay sidina vaovao izay mampitohy any Madagasikara sy ny Dubai. Ireo ny fakafakaina amintsika ato anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny video antsika ary tsara voatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba afanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa any amin'ny sisy tamatavata gasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrela moa isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndawary. Sefokotany efa misy iray taona sy valovolana no tsy nandray tambon-karama. Velon-taraina manoloana ny tsy mbola fisitrihana ny tambon-karama ireo lehibe ny fokotany maro manerana ny nosy amin'izao fotoana izao. Raha ny fanadihadiana natao dia efa ho iray taona sy valovolana ny lehibe ny fokotany any amin'ny faritra no tsy nandray tambon-karama. Eny fa teo aza ny fanapahan-kevitra noraisin'ny fanjakana amin'ny fampiakarana ny karama ho 4 ariary ho an'ny sefokotany raha toa ka 2 ariary ho an'ny lefiny. Tsy mbola mihatra izany mandrak'androany raha ny nambaran'ireo lehibe ny fokotany izay tsy mbola nisitraka an'izany tambon-karama izany. Nefa raha mahita an'izany tambon-karama izany dia tena ambany dia ambany izany tambon-karama ny sefokotany izany zany hoe 4 ariary ny iray volana ary 2 ariary ho an'ny lefitra izany. Tena tambon-karama ambany tsy misy to azy izany nefa iaraha mahita sy iaraha mahalala fa mba maro ihany ny andraikitra sy asa izay sahany ireny lehibe ny fokotany ireny. Resaka mpampianatra sy mpanabe indray very hasy noho ny fanatotoloana ary mihavery ny hasy mpampianarana sy ny mpanabe eny anivon'ny fiarahamonina tato anatin'ny 20 taona farany tato. Isany antony lehibe ny fanatotoloana izay nanova ny fijerin'ny ireo tanora malagasy. Teo ihany koa ny vesatry ny fiainana andavanandro. Raha tsy miverina ho laharam-pahamehana ny sehatry ny fampianarana hampanahy ny ho avy amin'ny zanakany malagasy hoy ny solotenan'ny mpanabe hatrany. VMMM ny farana tamin'ity herinandro ity ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Ny farana teny ankadinandrinina ho an'ity taona ity ny hetsika fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary izay karakarain'ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga hanampiana sy hanamaevanana ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreny amin'ny fampidirana mpianatra izao. Andro farany ny hafarany hetsika izay avokoa vao nidodododo ny vidy fitaovam-pianarana ny ankamaroan'ireo ray aman-dreny raha ny hita teny an-toerana. Tany Port Berger indray dia vao maraina ny andro vory lanina ny vahoaka teny amin'ny Banjabe Port Berger hamonjy ny fanolorana amin'ny fomba ofisialy ny député Olivier Rabemiany. Fotoana fohy taorian'izay dia niainga namakivaky ny tampon-tanànan'ny Port Berger izay hanolorana an'ny député Rabemiany amin'ny vahoaka amin'ny fomba ofisialy. Izy ireo tazana nanolotrana ity lanonam-be ity avokoa ny sombam-bahoaka rehetra mandrafitra ny faritry ny Sofia. Niainga ny diabe ka nitondro zotra nakany tamin'ny Banjabe izay toerana hanaovana lanonana vahoaka tsy tambo isaina no efa niandry teny amin'ny Banjabe ihany koa. Noporofony voaka ny Port Berger araka izany tamin'ny sabotsy 7 septambra fa tsy misy halabato no nahalany an'ny député Rabemiany Olivier fa fanitsakitro ny vahoaka tao Banjabe nandritra an'izany lanonana izany. Nandritra izay moa dia nandray fitenenana Andriamatoa Bernardin na Dain Rotsaka moa ny afantarany be sy ny maro azy eo amin'ny sehatry ny zavakanto izay sombam-bahoaka voafidy tao am-pifandriana avaratra hitondra ny teny amin'ny vahoaka fa
tsy député hinan-kanina izahay député rehetra ato amin'ny faritra Sofia ho izy hatrany. Midika izany fa tena vonona ny hitondra ny hitetan'ny vahoaka ireto sy ny bavambahoaka ireto izay voavidy tamin'ity taona ity fa tsy sanatria akory hanao député hinan-kanina fotsiny na ihany koa hihinana ny vola izay tokony ho an'ny tombotsoan'ny faritra izay nahalany azy ireo avy. Araka izany dia miandrandra fandrosoana fatratra ny faritra Sofia iray manontolo amin'izao fotoana izao ary tena manantena sy matoko fa hitondra ny hitetan'izy ireo avokoa ireo député rehetra izay voavidy tao amin'ny faritra Sofia izay any amin'ny fitondrana faratampony. Ministra Profesera Lola Samina indray maneho ny alahelo ny tanteraka ny vahoaka ny mahajanga manoloana ny fanendrikendrehana mendrika fanasoram-potaka ataon'ny sasany amin'ny profesora izay voanitendren'ny filoha Andry Rajoelina sy Premier Ministra Ntsay Christian ho ministra fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa Profesora Lola Samina. Sarotra be amin'ny fiarahamonina ve ny manaiky raha toa ka misy ny zanaky ny madinika izay mpanao sodira, zanaky ny mpanjaitra no tafita ka voatendry ho ministra ny fampianarana ambony. Io ny fanontaniana izay napetraky ny Profesora Lola Samina namaly ny filazana navoakan'olona tamin'ny tambajotran-tserasera izay manisy ahiahy amin'ny diplôme andramatoa ministra. Isaorako zanahary fa anisany mba niangarambintana sy nanana anjara ny tenako satria nahavita fianarana sy nahazo mari-pahaizana doctorat tao amin'ny Université Paris Sorbonne France iray amin'ny université anisany goavana indrindra maneran-tany. Io ny fanazavana fohy nataon'ny Profesora Lola Samina ny asabotsy 7 septambra hariva teo. Marihina fa nahazo mari-pahaizana doctorat tamin'ny taranja lalàna tamin'ny taona 2010 ny ministra Profesora Lola Samina ary taleny fanohanan-kevitra na co-directeur de thèse nataon'ny Profesora Philippe Delebecq, agrégé des facultés de droit et des professeurs à l'école de droit de la Sorbonne. Tamin'ny taona 2024 ihany koa no nahazony HDR na habilitation à diriger des recherches tany amin'ny Université Rouen izay mbola samy tany France ihany koa. Araka izany dia ny toe-tsaina sy ny fomba fijery mihitsy no mila ovaina ho an'ny malagasy izay tsy mahazaka raha vantany vao mahita anireo zanak'olona sahirana no tafita fa ny an'ny malagasy dia tokony ho reo zanak'olona izay manan-katao ihany sy no tafita nefa tadidio fa ny zanakany tsy manan-katao no tena milofo sy tena tia fianarana raha araka ny hita hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny amaranantsika azy dia ny fanohan-kevitra izay nataon'ny Hajo Angianiana Rivelo hoy izy hoe gaga aho mahita ny firiharihana etseroa amin'ilay hoe sidina voalohany Dubai Antananarivo ataon'ny orinasa vahiny dia mba lasa ihany ny saina hoe ary ilay tena orinasa malagasy moa mba nanao ahoana, efa mba misy drafitra mazava ve anarenana an'izany. Ny sidina ivelany toa tsy misy, ny sidina anatiny efa zara raha misy fiaramanidina mandeha fa toa ohatrany mody fanina fotsiny ireo zay tompona andraikitra amin'izany. Handrasantsika eto ara ny fanazavana mahakasika an'izay orinasa fitaterana anabakabaka malagasy izay. Izay moa no masaka azona roso tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadindo ny milaiky ny video antsika ary tsarovo atrandro ny miabony amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa any amin'ny sisy tomboko lasy tomboko vavy mangasitraka dia mirary soa.